Atolotry ny Aceem Radio anareo izao Iarivo Mahafanina, fizarana voalohany. Tantara nosoratan'i Tiavina, hovelomin'i Tiana, Louise Ravelosoa ary Saholy. Miaraka amin'i Christophe Rabearimanana sy Nofy. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Andry Ratsimba. Manatontosa, Solofo José. Ndao ry Mirana mba hiaraka aminay hijery vidéo fa ndriko ve dia ito gaigy anao mpizaha ao andry maro teto fotsiny a! Fa aiza angaha misy an'izany vidéo izany ry Sariaka? Vidéo ao hafa aza dia vendrana be ohatran'io. Nahazo groupe hono ry Gôly be a, dia nividy télé hanaovana vidéo aty amintsika e! Hay ve e! Dia inona no jerena amin'izany? Tantara vazaha akia na hirahira. Any Antananarivo anefa hozy izy ry Sily a! Tapitra manana an'ireny daholo hono akia ny olona. Izay tsy manana hono dia azo sokajiana ho isan'ny fara-fahoriana mihitsy e! Nefa ny aty amintsika, ry rakibo vary-kena manankarena be ireo aza tsy manana an'izany télé izany ko. Ka inona kosa ara ny andefasany azy eo? Ny jirama aza tsy misy aty amintsika ko. Zay aloha e! Reny tokoa ta tsy mandeha amin'ny jiro pétrole e! Hihihihi! Mampime koa ty havendranan-dry. Ka ahoana e? Hiaraka aminay ve ndry sa mbola mitadidy amin'ireto be ao an-dry ireto e? Andeha aho ka! Dia iza no miantoka ny fidirako sa maimaim-poana izany? Samy miantoka ny tenany re tsy tia a! Ary za tokoa ve dia tsy ananan-dry e! Fô hanaovana loto tapak'andro maninjitra aza hitan-dry ko! Marenina eo e! Hay ve ze ariary 100 e! Ataoko fa hoe lafo be ange e! Ka andao ary e! Mety efa any zay ry Karaliza sy Maro kely ko! Dia ahoana hozy Neny raha tafaverina avy any an-tsaha izy ka tsy mahita antsika? Ry Mirantongy koa leretsy manasarotra fiainana tsy. Afarana fotsiny Bertha be retsy dia vita a! Ka andao ary e! Ahoana ny fahitanareo roa an'le film teo? Tsara ry Zily a! Zany ô! Ie, saingy le izy hoa toa amin'ny teny tsy fantatra e! Zay no somary nanahirana kely. Teny farantsay reny ry sariaka a! Ie zany izy hoe teny farantsaiko. Zany hisy hahazo an'ze lazainy? Tch! Ny olona any am ville any aza efa saika mahay mampiasa azy daholo ko nareo koa ty. De i Zily koa zany mahay? He! Teny vitsivitsy fotsiny no mba haiko re e! Ko maninona moa raha mba ampianarin'le Zily e? Aa! Andeha hody aloha raha mbola ela ny resakareo ka! Sahirana reo neniko. Mandehana ndry raha handeha e! Za rahateo efa mananamana an'i Zily. Veloma Zily! Veloma e! Amin'ny manaraka indray. Iô! Ie. Ie dia ahoana ilay izy teo aloha e? Ampianarin'i Zily aho izany? Tena tsy olana amiko mihitsy ny manoro an'i Sariaka an'izay kely mba haiko e! Izany a? Humm, ka inona moa izany fa dia. Ahoana re izany e? Aleo ary hatomboka amin'ny teny ifanaovana matetika indrindra e! Ie, marina mihitsy izany. Alefaso ry Zily a! Ohatra izao hoe. Ie. Rehefa mifampiarahaba ny vazaha na ny olona miteny farantsay dia ny fanaon-dry zareo hoe bezoro. Bezoro. Aa. Dia tohizana ao aorinan-, tohizana ao aorianan'io izany ny anaran'ilay olona. Raha tsy fantatra moa dia ampiana hoe madama raha vehivavy a! Ie. Na mose raha lehilahy. Izany hoe Bezoro Zily na hoe Bezoro Mose izany raha izay izany natao raha hiarahaba an'i Zily a! Tena mora mandray lesona mihitsy koa ry Sariaka itony, tonga amin'ilay fitenenana hoe intelligent e! Izany? Ie. Inona izany intelligent? Aa, ampio kely indray aloha ilay lesona fa izay fotsiny kosa aloha ve dia ho ampy e! Ie, ny veloma indray ary e! Ny veloma indray a, dia hoe au revoir. Izay no tenenina raha efa hanao veloma. Ay! Mora tadidy kely kaiko. Izany e? Ohatran'ny fiantso an'ilay zanak'i Dadatoa mihitsy izany. I Dadatoa Mily, au revoir! Aa kosa e! Tononina tsara fotsiny fa tsy atao sahala amin'ny miantso ohatran'izany e! Mazava izany e! Dia ampio iray farany rangaha a! Reto indray a! Tena tsotra be satria ze filazan'ny gasy azy ihany no lazain'ny vazaha ka mora tadidy be e! Ints, fa tsy an'ny vazaha ve aloha ny taloha e? Tsy haiko aloha e! Fa reto avy le izy. Ie kany, alefao e! La table. Zay ny anaran'ny latabatra. Seize. Zay no anaran'ny seza. Mitovitovy amin'le latabatra teo ihany ny hoe la cible. Na lasibatra. Hay ve tsotra be ohatr'izany e! Haiko amin'izay. Ohatra hoe kidoro izany dia natao hoe kidoro. Somary abontsina kely ny o ho lasa ô. Izay ny ahy no mba tsikaritra amin'ireny teny vazaha ireny mantsy ko. Aza mbola mamoromporona aloha sariaka fa sao miteniteny foana eo ka ihomehezan'ny olona eo a! Tsy mahalaza ny kidoro mihitsy izany kidoronao izany. Fa ahoana? Matelas. Izay ny anaran'ny kidoro amin'ny teny frantsay. Nefa ny tokony hoe matelas no dikan'izany, maty ialahy. Ka zay ny ilazako aminao hoe aza miteniteny foana aloha mahandrasa ny fampianarako ka. Eny marina hoa ry Zily, fa maninona tokoa hoa ry Zily raha mba entinao manaraka anao any amin'ny amin'iny taxi-brousse-nareo iny aho e, rehefa mba miakatra any Iarivo ihany ianao? Za ange ka mbola tsy nahita an'izany Antananarivo izany mihitsy e! Ka angaha moa izany misy problème e? Problème mantsy olana, hoe dikan'izany zany hoe angaha moa izany misy olana e? Ay! Fa izany hoe rehefa tsy betsaka ny mpandeha ary misy toerana malalaka izay vao mitondra. Tsy maninona mihitsy ka, zarako aza misy mitondra tsy mandoa vola ko. Dia tsy misy olana amin'ny mamanareo anefa izany an? Andraso aloha fa hiera aminy aho e! Nefa azoko antoka fa tsy maintsy hanaiky izy. Neny foana! Zara ny azako. Dia izany hoa, avelan'i Neny ve ako? Ho any Iarivo ve ry Sariaka ka iarahana a? Vita na tsy misy ohatr'izany? Misaotra ry Neny a! Rahampitso maraina a, dia hamonjy an'i Zily eny amin'ny fiantsonan'ny fiara maka an'Iarivo. Sao dia mba sendra vitsy mpandeha ko. Fa tandremo ange sao dia tonga any ka manao sambo milentika any e. Eny e. Rehefa miverina Zily ny hariva dia mody koa ndry ko a. Sady iza koa moa ry Neny no hijanonako any a? Iza no mahita ko. Sambatra kosa ndry ko ry Sariaka hahita an'izany Tananarivo izany. Aza taitra ndry ry Mirana fa tsy maintsy tonga any koa ndry a. Aleo aloha hisava lalana izany a! Sady ndry koa mbola kely loatra ka sao araraotin'ny olona any ko. Za mihitsy e! Ndry ve hahavita hiaro tena raha sendra ny. Sariaka koa nga moa mbo efa lehibe? Oadray! Efa 17 taona ange aho sao dia tsy fantatry ndry e! Samy mbola tsy ampy taona ange zany tsika e! Za koa nge efa feno 15 e! Sii! Rahampitso indray zany tohizana ka! Toa variana be hoa sariaka e! Ahoana kosa moa an tsy ho variana ry Zily a! Lalana mbola tsy nodiavina no aleha ka tsy mba ho liana? Marina aloha ny anao e! Tamin'izaho vao nentin'i dadatoanay voalohany taty koa dia nanao toa anao izao. Hay! Fa hono hoa ry Zily a! Ie. Taiza tokoa hoa Zily ny nianatra namily fiarakodia e? Any amintsika mantsy toa tsy misy fianarana an'itony mihitsy ko. Ka hianatra an'io mihitsy ange no nitondran'i dadatoa ahy voalohany taty e! Dia naninona raha nijanona taty fa tsy nody tany an-tanàna intsony? Hehe. Ka raha nanao an'izany daholo ve izay sôfera rehetra ry sariaka dia iza no hitondra anareo hivezivezy aty an-tanàn-dehibe toy izao a? Dia ahoana koa ny hivoahan'ny vokatra ny tanàna? Izay aloha dia marina e! Sa angaha nitapotapohan ka mitetikitetiky ny hanorim-ponenana sahady? Hein, ka tandremo ange f'efa tsara hafatra tamiko mihitsy ramatoa Zoro reninao fa tsy maintsy miverina mody any tanàna ianao rahariva e! Sady iza koa moa no hijanonako aty ry lezily a! Ee, ka tonga aty amin'ny fiantsonana farany izao isika ry Sariaka ka asa izay ataonao? Aa, hanaraka anao any amin'izay alehanao rehetra aho ka! Marina mafy raha tsy ho very aho raha mandeha irery eo! Olona maro be mifanaretsaka ireo ve? Reo ve tsy ilaozan'izay jiolahy ray? Zay kosa aloha dia marina e. Tandrintandremo tsara ny paosy sao mitomany teny eo ianao a. Inona koa no tandremako amin'ny paosiko eo? Ze vola 200? Dry, fa zay fotsiny angaha ny vola any amin'ny sariaka? Ie, ataoko sakafo atoandro ozy izy neny. Ie, dia ho faty mosary aty an-tanin'olona aty ianao raha izany k'ity. Fa ahoana ry Zily a? Zany tsy ho mofo gasy telo sy kafe tapany dia lany e! Fa angaha tsy hoe misy an'izany vary mitsangana mora be izany aty? F'efa tsy azon'izany 200 izany intsony e! Marina hoe. Eny e! Satria moa ianao vao voalohany taty dia tsy maninona fa etohako ny sakafo atoandronao ry Sariaka a! Misaotra. Amin'ny sisa kosa tsy raikitra intsony a! Misaotra betsaka re ry Zily a! Ô fa soloko ny laninao rehefa mba tafita any aoriana any e! Eii! Ty Sariaka ty koa mahay mampiresaka tsy. Azafady ange letsy ry Jules a! Iza koa nantsoin'itsy lehilahy itsy? Toa mijery ety izy ry Lezily a! Jules a! Taraiky be letsy a! Za re ny antsoin'io ry Sariaka fa andraso vetivety eo a! Ary hay ve tsy i Zily ny fiantsoanao rehefa aty an-tanàn-dehibe e? Vetivety aloha e! Ahitana ny karazam-piainana rehetra mihitsy kay ry Neny any Antananarivo any a! Tantarao daholo ary hoe izay mba tsikaritry ndry e! Zao a! Ny olona aloha voalohany indrindra. Ahitana faran'ze miaty izany ry Neny a! Andro mafana be izao dia misy ny manao palitao matevina sady mifehy tenda ry Neny a! Karavato ny anaran-dreny retsy fa tsy fehy tenda izany a! Izany? Ndry angaha mbola tsy nahita an-dRampanana nandeha niangona alahady? Ieny e! Fa aza tapahan'i Neny aloha ny fitantarako e! Aa! Eny hoa e! Humm! Io faliana koa kala mirana. Izany hoa! Misy ireo mihaja be Dia ao ny antonontonony, amin'ny karazany avy a! Ary betsaka koa ireo mitafy rotidrotika sy feno tampona. Izany hoe be miray ny fetra e! Sady maloto a! Ko tsy ohatran'ny aty amintsika ihany ve izany e? Ka tsy nampoiziko hoe ahitana ohatr'izany koa anie any an-tanàn-dehibe any e! Mitovy daholo ny fiainan'ny gasy ry kala sariaka a! Zany an! Humm! Tsy maintsy ahitana ny karazany rehetra. Fa hono tokoa hoa e! Ie e! Mandra-pameno-dry Zily olona tao amin'ny fiarany dia inona no mba nataon-dry? Eish! Nitorevaka teo amoron'ny arabe ary Neny a! Naka toerana tsara teo amin'ilay trottoir moa! Dia teo aho nijery ny mpandalo. Ie! Dia ahoana koa aloha ny tany e? Hay! Dia ny trano koa Misy ny karazany rehetra hoa! Ny trano selefanina na baoritra, ny vita amin'ny barika, ny vita amin'ny hazo, ny vita amin'ny feta, dia miakatra ka hatramin'ny biriky tany, dia biriky tanimanga, ary ny trano vato miezinezina. Dia asa, misy aza misy rihana hatramin'ny dimy, enina, am-polony mihitsy aza ny sasany, avo! Zany ve? Ie! Fa raha mbola tômôbila koa izany an, ao ny efa katroka be ohatran'ireny vy mikorintsana ireny. Betsaka koa anefa ireo tsy te hafin-dalitra amin'ny hatsarany sy ny dioany ary ny endriny. Miankina amin'ny fahaizan'ilay tompony mikojakoja ihany io ko. Dia ny fomba firesaky ny olona koa ry Mirana a! Hafa kely reto izany fa tsy tahaky ny aty amintsika. Fa ahoana akia? Somary mifangaro teny hafa kely izany daholo. Zany ve tsy teny frantsay e! Aa! Fa inona? Misy ohatran'ny teny gasy vaovao izany mihitsy ry Neny a! Ny teny farantsay koa moa miraradraraka daholo e! Dia izao koa ry reto a! Ny lehilahy rehefa mifampiantso dia saika manao hoe razoky daholo na dia mbola zandriny any am-paladia aza ilay resahany. Oadray koa izany. Dia ny anaran'ny vehivavy indray ry reto a, saika miafara amin'ny a izany daholo a! Ohatra izao hoe Tany angamba ny anaran'ilay ankizivavy dia antsoina hoe Tania. Ao ny Olga, ny Sandra, sy ny sisa e! Nareo aza tsy maharaka fa ny anaran'le Zily ary ange niova hoe Zil e! Ka hita fa izany no tena anarany fa sika anie no tsy mahay manonona ko. Hay va re e! Ah. Ie, dia tantarao ihany akia fa zavatra vaovao be daholo izany hitan-dry tany izany a! Zao aloha a! Tapa-kevitra koa aho fa manomboka androany dia ovaina koa ny anarantsika sy ndry. Hein! Tsy atao an'izany sariaka sy mira an'izany intsony fa mba hampanarahana ny fivoaran'ny ville retsy a! Izany ry Neny a! Manomboka izao ny anaranay roa dia miova hoe Sariaka sy Mirana. Izany ve dia hafahafa be e! Nts! Efa anarana mihaingola tsara izao ve no omena anareo ka ovana indray e! Aa ka! Za aza antsoina amin'izany ry Neny ka! Mezan'ny olona amin'izany mirana zany aho ko! Neny aza io toa mime. Zay le mahavendrana an-dry! Nahoana ny olona any Iarivo tsy misy mime? Ee, de inona koa aloha izany fivoarana hitan-dry izany e? Ah, tonga indray Razily a. Eny letsy. Ary angaha tsy nentin'lah le anjely kely niaraka tamin'lah omaly iny? Hum? Iny izany ny sipan'lah? Aa, anabaviko ny hitondrako an'iny fa aza miteniteny foana eo lah ry Naina a. Marina ve lesy e? Marina e. Koa maninona raha karakarain'lah ho ahy iny ranabavin'lah? Tiako ange letsy iny e! Marina e! Hita mihitsy hoe mbola tsy nitiafin-dalitra izany. Alaiko ho vady iny raha omen'lah ahy. Za angaha moa letsy no tompony ka aty amiko aty elah no mirediredy eo a! Sy mba karakarao ahy letsy ny dikan'izany a! Aty amin'ny ville ange letsy efa tsy ahitana tovovavy toy ireny intsony e! Olona mbola tsy niresaka tamin'lah akory ve letsy d'efa dokafana sahady ery. Zay tokoa nga le hoe ze tiana amin'ny tompo tarehy e. Tsy haiko letsy e! Ny fantatro fotsiny de karakarao ahy iny. Ampitao aminy fa tiako izy e! Coup de foudre letsy ny mahazo ahy raha tian'lah ho fantatra ah. Ao akia ry Mirana TV ho amin'ity ny sofiko a! Fa tsy efa mitevika ve isika roa fa mbola ho tevehana indray ny sofin-dry e? Ie ety amin'ny ravin-tsofina ambonimbony ety akia! Eto a! Dia eto koa! A! Aleo roa ihany sao dia manonitra eo ka hanahirana ka! Inona koa izao izany lavaka telo amin'ny ila-tsofina izany? Dre! Anisan'ny lamaody hitako tany Iarivo akia izany a! Fa io sofin'ilany io hoa! Feno karazana kavina mipetaka fa ndry angaha ahoana? Tsy gagan'ny olona amin'izany ve ry Sariaka? Efa hoe Sariaka hoa ny antsoina ahy manomboka izao. Ndry no tsy te hanova ny anaran-dry amiko. Tena hiova marina aloha ndry ity e! Niova ny anarana, nitombo ny lavaka eo amin'ny sofina, asa koa na inona ny hitombo atsy ho atsy e! Tsy taitra ndry fa eo andalam-panalavana ny hohako koa aho izao. Hitandrimo fiovan'ny tanako rehefa mihosotra an'ireny loko isan-karazany ireny ny hohako a! Tena mampiova olona tokoa ny mankany an-tanàn-dehibe any raha izany a! Izany ndry tsy hibory volo koa rehefa kelikely? Nts, ny lamaodin'ny volo lava any dakan'ny alika ka nahoana ny voloko no boriko? Somary asiako lokony kely fotsiny angaha hoe? Dia inona akia ny andokoana an'izany? Mbola tsy haiko aloha e! Fa tsy hahita hevitra any ihany ve aho amin'ny farany e? Ah! Fa alefao aloha ity zavatra angatahako amin-dry ity ka! Le hoe hotevehana ve? F'inona indray? Koa aiza ary ny alikaola e? Heverin-dry fa tsy manonitra be angaha io raha tsy misy alikaola? Io fandraitra io aza mbola dorana ko, sady asiana alikaola koa. Ee, alefao amin'izao akia fa tsy maninona io a! Aa ka! Za ndray dia tsy hidikizy amin'izany. Fa maninona? Raha maninomaninona eo ny sofin'ndry dia tsy hivadihan-dry eo aho rehefa avy eo. Tsy lasa aloha e! Andraso indray ara fa hangataka alikaola ary amin-dry Martha aho e! Jules a! Ô ry Jules a! Inona koa ary ity miantsoantso be eran'ny arabe ity e? Sady izay indray tsy amin'ny anarana mahazatra akory ny iantsoana ahy. Ka tsy izany kosa ve ny fiantson'ny any an-tanàn-dehibe anao e? Any izany fa tsy aty ry Sariaka a! Zily no ahafantaran'ny olona aty, azon'i Sariaka izany e! Ary izaho kosa aloha aza antsoina amin'izany anarana izany intsony fa tsy tiako ka! Odrii! Fa iza indray? Ataovy hoe Sarika. Inona koa izao ny dikan'izany fiovana kely izany? Fivoarana izany ry Jules a! Zany indray! Efa hoe zily, zily iantsoana ahy. Eny indray ary e! Fa hono tokoa ahy e! Rahoviana indray ianao no afaka hitondra ahy hiakatra any Iarivo? Za ange isaky ny 2 andro tsy maintsy makany e! Dia mbola afaka hitondra ahy izany? Raha manam-bola atao sakafo sariaka. Sariaka hoa! Hay moa, sariaka eh! Efa nazavaiko taminy eny le olana taminy iny e! Dia efa nanaiky izy fa hampitomboiny 1000 ariary hono ny vola entiko rehefa mandeha aho amin'ny manaraka. Ka raha izany indray ange dia tsy olana e! Fa ahoana? Saingy miandry rehefa tsy dia misy mpandeha. Misaotra ry Jules a! Jerijereko matetika eny amin'ny fiantsonana ny taxi-brousse eny izany ianao a! Izany a! Sady izao koa nge ry Sarika e! Inona? Misy olona mitady hanao izay koa any. Sao dia ry Gôly be na ry Zefa na ry Franck indray izany? Za tsy mila ka! Audrey, ary hay ve ny tevena koa ny sisin-dravin-tsofin'i Sarika e! Koa izao ny lamaodiko. Eh! Ho simba le ranamana ity marina mafy atsy ho atsy. Tsy raharahanao izany. Fa iza hoa le mitady ahy fa toatry ny tsy niteneninao akory e! Hay ve! Any izy any e, any izy. Any aninona, any aninona izany? Sa eto an-tanàna ihany? Any Antananarivo ry anona a! Aha! Iza izany? Hitanao le tovolahy niasa teo amin'le fanapahana tapakila iny? Le niantso ahy iny re e! Ay! Hitako iny fa ohatran'ny tsy dia tsikaritro loatra ko, fa ahoana hozy izy? Tiany hono ianao ary alainy vady mihitsy raha manaiky ianao f'ianao no kambana tsy nitiafin-dalitra. Hanambady an'Iarivo ve ka hisalasalana? Tch! Olona mbola tsy fantatrao zany ko. Dia manao metimety tsara izany ry ry Sariaka a! Sao dia hitakemotra indray izany tovolahy izany raha mahita an-dry Kmaosmaosy any a! Aza matahotra Neny fa efa hatramin'ny nandehanako tany voalohany aho no efa niomana tamin'izany. Ty tsy fananana vola atao saran-dalana ity ihany mantsy no zao mbola olako ko. Fa angaha moa mila mandoa frais indray? Ka raha vao tsy manana frais ange ry Mirana dia tsy maintsy miandry an'izay fotoana mahavitsy ny mpandeha e! Ka mampalalaka ny fiara. Dia miandry izany ndry ko. Sady zavatra mbola tsy hay na matotra na tsia izany koa ve no irotorotoana eo e! Tsy very aho volako raha olona te hitsapatsapa fotsiny izany. Marina ihany aloha ny an'i Neny e! Saingy aa tsy dia tsara koa ny be kajikajy raha te hahazo vokatra tsara ka! Ody e! Misy olona izany ry Neny a! Ody ho any aty e! Mandrosoa e! Ody re e! Handroso tokoa moa izany. Na dia somary maimaika aza. Oadray! Toa i Zily, fa misy inona no tonga hariva? Misy malalaka tampoka hoa ny fiara mandeha rahampitso e! Ka zay ny nitsoriahako aty sao dia mba efa maika ny hiakatra indray sariaka. Zany indray ve ka hampisalasala ry Jules a! Tonga dia raikitra! Eisy! Lasa rahampitso ihany izany ry ko, inona indray? Amin'ny firy tokoa aloha ny fiaingàna e? Amin'ny 9 sahala amin'ny mahazatra ihany? Ee, ny fiangonana no nakanay anao spécial e! Ka miainga maraindraina ka! Ay! Raha za ianao amin'ny 6 maraina dia efa tonga eny. Marina? An, sao dia vory mialoha ry zareo ka ilaozan'ny olona eo! Tsy maninona mihitsy ka! Zara aza mba lasako. Olona tsy mahafeno fiara akory ange izany hoentina izany e! Fa saingy hoe spécial dia tsy afaka mitondra mpandeha hafa e! Ianao izao mba niangarana fotsiny ko. Misaotra ary e! Dia maninona koa izao za raha mba hoentinareo? Mba malalaka ihany izany ny fiarako. Ka lasa ohatran'ny manararaotra be kosa tsika raha izany e! Sady sao ho tezitra eo ry zareo hoe tsy nanaja ny fifanarahana izay ko. Eh eh, laingany izany kango ry Zily a! Fa ahoana koa ny olona roa be izao dia hiaritavandra anao daholo? F'hita hoa ry mama Zory aa, raha izaho ange hoa tsy maninona e! Eh eh! Izay resak'i Mirana ve nataon'i Zily hanahiran-tsaina fa avelao hidaboka any iny e! Ok izao marina ry Zily a! Ie, fa dia misaotra betsaka re ry Zily amin'ny fandavan-tenanao sy ny fanampianao an'i Sariaka a! Rehefa tafita ve izy tsy ho hitany eo ihany izay atao anao e! Vita hoa! Ianareo koa ty ry retsy mampihomehy marina a! Tsy aleo ve ilozako amin'izay angaha aloha nareo? Ah, tongava maraina rahampitso ry Sariaka a! Ieny hoa! Mba tsy tiako koa ty ndry ty ry Mirana a! Fa naninona ndry koa zao za teo? Reny nataon-dry teo reny ve zao dia mba mety amin-dry ka? Naninona koa aho teo e? Hita fa mitady hisongona sy haninana fotsiny zao ndriko. Tadidio anefa fa za ny zokiny ary tsy maintsy za no mandeha voalohany, azo? Ratsy saina akia ndry izany ry Sariaka a! Draidraidraidraidraidray, efa miteny aho fa Sariaka hoa ny antsoin-dry ahy. Azon-dry izany, tsy izany Sariaka Sariaka-ndry izany intsony. Asakasakin-dry raha tsy te hantsoina amin'ny anarana vaovao nomeko an-dry ndry. Miranà, tsara ange ki izany e! Ntsy, tsy aleoko ihany ny anarako. Ndry no tena vendrana. Ary aza mitetateta niakatra any Iarivo any raha ze anarana miaingitra kely aza tsy zaka. Sii, mandehana rery any koa e! Inona indray izany maresaka ato izany e? Tsy ny torimaso no atrehana fa. Ho tara fiara io olona mbola maika hiakatra io ko. Aleo marina aloha andeha hatory sao dia taraiky eo razoky vavy ka za ndray ny angonan'ny rihatra eo ko. Andraso aloha akia, andraso vetivety. Haninona ndray e? Avoay re tsy ity le zipo mavokely iny fa iny no entiko rahampitso a! Zipo mavokely inona izany e? Ndry nga manana zipo mavokely? Ah ndry izany fa tsy ahy akory ka! Le tadidin-dry ve le tamle tam krismasy tam 2 taona iny e? Ny ahy le tango de ny ndry mavokely. Ny ndry toky ty mbola tsara ihany? Iny aza efa tery be aminà ko, sady mihantona kely. Tsy maninona retsy izany fa voay fotsiny ah! Zara aza misy an'iny ko. Omeo aty fotsiny akia dia zay sy neny miandraikitra ny sisa mahazo mandeha matory ndry. Ao ary fa alaiko e! Tsy te hahita olona diso fanantenana aho ko. Dia izay tokoa ry neny a! Anjaran'i neny ny manao an'izay mahametimety ahy rahampitso a! Tamin'ilay farany teo iny a, tena tsapako vasoka be mihitsy manko. Raha izany indray dia aza matahotra ndry e! Nefa mialohan'izany aloha dia ndeha sasao io volo io ary dia aa mandroa mihitsy e! Dia mba miomana fotsiny rahampitso. Ka tsy ho fatin'ny antsika amin'ity efa alim-be ity ve ary Neny? Tsy maintsy mihafy retsy raha te hisongadina a! Ah! Tratrako ihany ny fiaingàna. Efa natahotra ery aho marina a! Andre kako ianao e! Tia paoziny re olona e! Fa naninona sariaka no taraiky be e? Zaoko izao ve dia taraiky? Soa ihany fa mbola nisy be keny ireto mpandeha spécial ireto fa raha tsy izany dia nilaozan'ny fiara teo ianao. Ayy! I Zul koa ve dia tsy hiandry ahy e? Za indray, i Zil hoa iantsoana ahy fa tsy izany Zul Zul izany. Fa marina tokoa ange ry Sariaka fa raha efa vonona teo daholo ry zareo ireo a! Dia tsy nisy azoko natao anao intsony e! Zany? Aza atao fanao intsony ny tara ohatran'izao a! Sao dia ho simba programa fotsiny eo. Ieny ary re e! Oay, fa sika daty koa anie mbola tsy nifampiarahaba akory e! Bezoro aloha Zil e! Sii manahoana Sariaka e! Maninona koa izao raha mba atao hoe Bezoro Sariaka? Efa ho adaladala mihitsy ianao ity ka! Adala ve aminao ny olona te hivoatra e? Ataoko ity ianao ihany no nampianatra ahy an'ireny teny farantsay ireny? Ka ianao nge tsinona te hianatra e! Ny zavatra hay ange no ampiharina amin'ny fiainana e! Aiza ary nareo izany? Eny e! Ka mba hainao avy taiza ara hono izao fomba fihetsiketsehana vaovao izao e? Ny inona ohatra no tianao ambara? Izao e! Azo tsikeraina hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia. Ahay ve ny lamaodiko ve? Haiko tany Antananarivo tamin'ilay za nentinao tamin'ny voalohany ange io e! F'iza koa no nanao ohatran'izao tany? He! Na izaho hitondra anao azy ity toa menamenatra ihany k'ity. Aza manebatebaka rangahy ty fa rehefa tsy mahazatra anao fotsiny le mahita miova ohatr'izao a, dia aza mijery fotsiny. Ka nataoko ihany ange ny tsy hijery e! Fa ny maso adalako. Ny amin'inona zao? Inona zao no nahosotrosotrao tamin'ny volonao io? Dia maninona no dia naolakolana mikirozaroza tsy mibango sahala amin'io? Aza tsiratsiraina sahala amin'izany kosa ny haingonay rangahy ty a! Raha tianao ho fantatra ny nataoko tamin'ny tenako a, dia manontania tsotra fotsiny. Eh, ka lazao ary ho fantarina e! Henoy tsara ary. Miheno anao aho e! Vovoka tamotamo no nafangaroko tamin'ny diloilo coco nahosotro ny voloko. Dia nahatonga an'ireny taratra mavomavo mahafinaritra ireny. Avy eo dia nataoko tain'ondry. Nony maraina dia tsy mibangoana fa navelany kirozaroza amin'izao. Dia mba ohatran'ireny volo mihorongorona mahafinaritra sy tsara lokon'ny tovovavin'Iarivo ireny re e! Tsara e! Anky va re! Ary mba iza no nanampy anao nampihaingo anao ohatran'izao ka? Neninay fa tadiavinao iza indray ary? Dia tsy mampaninona azy akory ve izao fitafinao fitafinao an'iny zipo mihantona kely manasa-pe iny? Ka olona ho any Iarivo ange ary Jules fa angaha handeha hanetsy e! Eny indray ary e! Fa zao e! Ie! Aleo aho tsy hanontany intsony fa etsy mba hamafako kely ny loko menanao fa sady midorehitra mena be izato izy no mitakosina hatrany amin'ny saoka sy ny takolaka. Zany ahay ianao mba namana. Eo ary e! Ary aza atao mafy be ohatr'izany fa sao dia miepaka eo io tarehako io. Zay! Misaotra betsaka. Zay ahay fara faharatsiny! Oay! Efa miantso le mpitarika an'ireto mpandeha ireto fa ndao amin'izay hiditra ao anaty fiara dia handeha e! Hanainga izany isika? Ka ho aiza indray moa e? Hay faly be a! Natolotry ny Aceem Radio anareo teo Iarivo Mahafanina, fizarana voalohany. Tantara nosoratan'i Tiavina, novelomin'i Tiana, Louise Ravelosoa ary Saholy, niaraka tamin'i Christophe Rabearimanana sy Nofy. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Andry Ratsimba. Nanatontosa, Solofo José. Atolotry ny Aceem Radio anareo izao Iarivo Mahafanina. Fizarana faharoa. Tantara nosoratan'i Tiavina, hovelomin'i Tiana, Louise Ravelosoa ary Saholy. Miaraka amin'i Christophe Rabearimanana sy Nofy. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Andry Ratsimba. Manatontosa, Solofo José. Atolotra ianareo izao ny fizarana faharoa amin'ilay tantara nosoratan'i Tiavina mitondra ny lohateny hoe Iarivo Mahafanina. Tantaram-piainan'i Sariaka sy Jules ary Naivo no narahanareo tamin'ny Iarivo Mahafanina fizarana voalohany. Mponina ambanivohitra i Sariaka sy Mirana rahavaviny. Azo lazaina hoe zanaky ny manan-katao satria manana tanimboly sy tanimbary lehibe ihany ny ray aman-dreniny. Olona tsy nianatra i Sariaka. Naniry mafy ny hiakatra an'Antananarivo izy. Tanteraka ny faniriany satria nentin'i Jules sôfera mpiray tanàna aminy hijery an'Antananarivo tsindraindray izy. Hitan'i Sariaka ny fiainan'Antananarivo. Nahataitaitra azy ny lamaody sy ny fomba fitenin'Iarivo ka hatramin'ny anarany aza novany ho Sariaka fa tsy Sariaka intsony. Nahita azy koa i Naivo, naman'i Jules, ka taitra, toa latsa-pitiavana tamin'i Sariaka mihitsy aza. Hanao ahoana re ny amin'i Sariaka sy Naivo? Sariaka, tambanivohitra mora babo ny fiaina-mamiratra Antananarivo. Naivo, Olon-tsotra, mponina Antananarivo, voasinton'ity tovovavy mora faniny ny fiainan'Iarivo. Ity ary ny fizarana faharoa amin'ny Iarivo Mahafanina nosoratan'i Tiavina, anarahantsika ny tantaran'i Sariaka sy Naivo ary Jules. Ary mety efa tazan'i Nedala angamba ianao ry Sariaka a! Avy dia nanantona i Lery. Aty tamin'ity angaha ilay tovolahy niresahanao? Ie! Ahoana? Manahoana nareo? Tonga soa? Manahoana letsy a! Manahoana tompoko ô! Tsy aleo ve aloha atao ny fifankafantaranareo e? Andrik'ahiko ity paoziny. Marina tokoa izany e! Izy aloha efa fantapantatro ihany fa za angamba no vahiny aminy. Sa tsy izany ry Jules? Ie, marina izany ka. Izy no Naivo. Le efa nanao nanaovako tsipy teny taminao tany an-tanàna e! Ary izy kosa no Sariaka e! Sariaka hoa fa ity Jules ity koa o! Mety daholo re zany e! Ze mahavantana ny vava lahy ihany le tsy iantsoana azy a! Eny ary e! De faly mahafantatra ny anaranao. Tsy aleo ve le hoe Sariaka no iantsoako anao e? Hum? Fa tsy aleo ve aloha mivoaka ny fiara amin'izay nareo dia any nareo manohy ny resakareo e! Amin'ity paozy? Hum tsy aleo ve letsy ato ihany izay no miresaka? Ny rideau an'lah fotsiny no akatokatona amin'izay tsy misy manelingelina. Eny ary ko! Ary maninona hoa zany jerijerenao be ohatran'io e? Mahamenatra a! Ka mahavariana ahy ny fihetsiketsikako. Maninona ahy izao? Tsy ohatran'ireny tovovavy mandalo rehetra ireny ihany aho. Manoatra lavitra noho ireny aza. Izany ve? Hein, fa alohan'ny hiresahantsika angamba dia tiako kokoa raha mba diovinao daholo aloha ity karazan-javatra misolitididika amin'ny tavanao ity ry Sariaka a! Andray kosa e! Ka izao e! Ie e! Tsy hoe sanatria te handidy anao amin'izay tianao hanaovana ny tenanao aho akory fa mba manana ny fankafizako manokana koa. Ny ahy mantsy ry Sariaka mahafinaritra ahy ny mahita tovovavy tsotra sy tsy be pitsopitsony e. Hay! Hum. Le hatsaran-tarehy voajanahary anananao no tiako hisongadina mantsy e. Kanefa za zao nihevitra fa ny tovovavy mihetsiketsika no mendrika handravaka ny lalan'Irivoko. Za ve? Diso be ianao raha izany. Aleo arahana aloha ny teniny sao dia votsotra eo ity efa mba sahiranako mafy ity ko. Naivo a! Mba akao rano kely ary aho hanesorako an'ireto raha manahirana anao ny mijery ahy amin'izao e! Andraso vetivety ary e! Tsy ela a! Ie! Jules a! Sao dia mba misy tavoahangy madio letsy ao anaty fiaran'lah ao hakako rano vetivety ka! Jereo ao aorianan'ny sezako ao letsy a! Fa atao inona rano e? Fa hanasa inona? Humm tsy misy idiran'lah zany e! Soa ihany fa madio tsara ny mosoarako. Omeko azy rangahy ty hanasany ny tarehiny e! Fa nataony inona tato letsy elah no dia mila rano sahady a! Nefa toa tsy tia ratsemboka akory. Rano saika ho hanasany ny tarehiny letsy ity a! Hay ve elah koa mba tsy nankasitraka an'le hosotrosotra e! Ka mba gaga an'lah koa aho aloha e! Niara-niainga avy tany nareo nefa dia tsy mampaninona an'lah ny nitondra azy tamin'izao paoziny izao? Sy inona ny iraharahiako an'izany e! Ny ahy nitondra azy hatreto ihany no fantatro dia izay hiafaranareo any. Fa ahoana tokoa aloha e? Raikitra ihany sa. Tssy! Na ny vavako hitory fitia aminy aza sadaikatra ihany raha vao mijery ny tavany fotsiny ko ela angaha ahoana? Moa va tsy ohatran'ireny olona hamonjy carnaval ireny nenilahy? Ny maso, asa raha nosorana arim-bilany na saribao. Ny kavina amin'izany midorehitra mena sahala amin'ny lokomena amin'ny takoso nanaovany ihany. Asa mba taiza koa ary no nahitany an'ireny kavina plastika be ireny. Niampy an'ilay teboka mainty eo afovoan'ny tapikandrina moa. Loza hoa! Miaraka amin'ilay soritra mainty be manodidina ny molotra. Ah! Efa voadinik'elah akaiky dia akaiky kosa izy izany ko! Fa raha amin'ireny ny raikitra ny afera tsy heverin'lah fa ho gravy. Tsy maintsy hifanoroka mantsy. Dia mba miara-mihosina eo aloha lisany ko! Oka letsy a! Marina e! Ary le fitafiany aloha ve tsy mampaninona an'lah e? Iny indray aloha tsy dia maninona e! Fa ty izy ohatran'ny akanjo efa nihoarany 5 taona lasa fotsiny no mampalahelo e! Fa hono hoa? Ahoana letsy? Sahirana be nga letsy ny ray aman-drenin'izy io any? Hum? Izy aloha tsy dia hoe sahirana e! Saingy izy efa kamboty ray fotsiny e! Zany a! Dia ny reny no mamelona azy mirahavavy. Fa manana tanimboly sy tanimbary lehibe ihany ry zareo a! Tsy orin-kanina zany izy e! Zany ve le tsy ho zakako a! Hum! Za ze mpanera kely aty amin'ny stationnement ty? Andramo aloha letsy a! Rehefa tsy zakan'lah ve tsy hitady hafa indray lah e! Ka le aty amin'ny ville efa saika legal fantsy be mpanataka ireny daholo ko! Reny mihitsy ny elana matoa mitady any amin'ny sisiny letsy a! Ee, mandehana vonjena eo lah fa toa efa mitazatazana be ery jereo ity fitanandranandrany. Ie, sao dia hivoaka eo tokoa io ka zay vao ho hain'ny eto. Zaho ahay, zao ianao vao miverina amin'ilay tovovavy nahapotika indray andro iry. Hay! Fa potika ahoana koa aloha izany e? Aleo dia tsoriko aminao avy hatrany ry Sariaka fa tia anao aho. Ary tsy fitiavana himolotra fotsiny izany fa tena latsa-paka ao am-po. Marina ve izany ry Naivo? Tsy omeko tsiny ianao raha misalasala e, satria vao androany ianao no nahafantatra ahy. Za kosa anefa hatramin'izay tapa-bolana mahery efa nahitako anao izay dia efa resy lahatra fa nambabo ny foko ianao. Hay, hay, ary aza mitazotazona ohatran'io aloha ianao fa hafahafa ka. Sss, tsy misy mahita antsika ange ato e. Mahasosotra ka. Hafa raha hoe hanao scène eny imasom-bahoaka. Sariaka a, raiso moa ny fitiavako e, zany? Ka tena hanambady ahy nefa aloha ve Naivo sa. Adray, hanambady anao aho raha manaiky ny hiara-monina amiko aty Antananarivo ianao. Zany? Zany hoa, eke moa akia. Eny ary e, manaiky aho. Ah, ndray, faly be aho. Etsy ho fihiniko izany olon-tiako izany. Ary aza, aza atao ohatr'izao aho fa menatra ka. Fa zao tokoa ry Sariaka. Ie e. Tsara angamba raha entiko any an-tranoko ianao, dia mba hitanao ny misy ahy, sa ahoana? Mety mihitsy izany ka. Amin'izay aho rehefa sendra miakatra ianao dia afaka mamantana avy hatrany any an-trano, raha sendra hoe tsy hitanao eto aho ohatra. Tena mety mihitsy izany ka. Ary misy fihogo angaha any aminao any? Tsy misy fa atao inona koa fihogo e? Andraso hividianako etsy am-pita etsy vetivety ianao fa tsy tiako hitan'ny olona io volonao mihorongorona miraikitra be io. Aza ela any ary a! Eny e! Be zao ry madame Zorizety. Ah! Tonga ihany! Fa naninona no hariva be? Izay indrindra no antony nanaterako azy io ramatoa Zory a! Angaha tsy manararaotra be izay tonga any amin'ny ville any e? Raha tsy dodonana sahala amin'iny ireo mpandeha tsy taitra no hody e! Ataoko fa ny zanako vavy no tamana tany. Ah! Ka lasa riaka zily be. Mba mahalala aloha ndry fomba fa tsy fantatry ndry angaha fa olona efa hanambady any Iarivo izao manatrika ndry izao. Ko ngah? Ie. Marina hoe. Ataovy hoe Bezao ry madame Sarika dia Bezao ry Zul. Ary izao koa ry Zul a! Manomboka izao dia tsy ilaiko misy miantso an'i mamanay an'izany Zoro izany na izany hoe zety zety izany intsony. Antsoy amin'ny anarana vazaha nomen'ny rainy sy ny reniny azy izy, Madame Zorzety. Sii, ndry koa retsy. Zany aloha eo ihany fa mba tantarao hoe ny dianareo dahy tany e! Sady toa nalana daholo aho ilay hosotrosotra tamin'ny volon-dry sy le sy le lamaody rehetra e! Sa tratran'ny orana? Marenina eo ndry hitantarako azy e! Dia tonga indray aho hitondra ny hafatra ry izy mianakavy a! Avy any aminay ve? Ka ho avy any amin'iza indray ary moa e? Ie, dia ahoana hono ry Zily? Hoe hangataka ny alalana avy aminao reniny hono e! Mba hamela an'i Sariaka hiaraka amiko hiakatra rahampitso. Ho avy aty hono mantsy izy sy ny havany raha raha sitrakareo amin'ny sabotsy heriny hanao ny fangatahana. Marina hoe? Ee. Tsy efa niteny an'i Neny aho fa efa hoe zavatra matotra ho any anay. Kanefa na ianareo roa aza tsy mbola mifankahalala tsara akory. Ka zay indrindra mantsy hoa e! Tiany raha mba makany sariaka. Na dia roa na telo andro monja aza mba hikarakarana ny tenany hono e! Tiany hividianana fitafiana sy akanjo fihaingoana hono sariaka e! Mba haharesy lahatra an'ireo havany rehefa tonga aty ry zareo. Sambatra re tsy ndry ry sariaka. Izany tokoa no atao hoe anjara re ry Neny a! Dia izay le hafatra fa anareo ny sisa e! Raha handeha sariaka dia tongava maraina sao hanao ohatran'le farany iny indray a! Tsia! Tamin'iny aho mbola somokotra tamin'ny hosotrosotra isan-karazaniko. Aiza no tsy ho tara? Ie, izay izany fa aleo aho handeha amin'izay ry madama isany a! Andraso aloha hoe ry Zily. Ahoana? Dia ahoana tokoa moa izany ny fidin'izy io? Ka rehefa tsy mandry ny fiverenako ve izy Tsy alefan'i Naivo amin'ny fiara hafa e! Olona miasa izy fa tsy hoe hivelona hitavandran'ny hafa foana akory. Olona tsotsotra ihany ange izy iny fa tsy hoe dia hoe olona dia manam-bola be akory e! Tsy maintsy mba mitsitsitsitsy ko! Esy e! Izao sahady madama kely dia efa manomboka manamboatra saina amin'ny fitantanana. Marenina eo ry Jules a! Tandremo-ndry ange ry Zarika sao tsy mahay miaina ana tanànan'olona any e! Tsy mbola misy n'inon'inona vita aminareo ka sao mivono-ko tompony any ka hibaikobaiko ny fitantanan'olona any. Sy iza ve amin'ny eny adala e! Ny hendry ihany retsy no anarina a! Dia izao koa, Ie! mahaiza mifehy tena sao lambolamboin'ny olona any dia ho tazan'ny mamy avy eo ateriny mora eny amin'ny taksiborosy. Ataovy an-tsaina fa tovolahin'Iarivo izany fa tsy ry Zily hitandro ny fihevanana sy ny fiaraha-monina amin-dry aty an-tanàna akory. Eny re ry Neny a! Ohatran'ny tsy mety mino aho saiko ry Naivo hoe. Hoe ahoana? Tena vonona ny hampakatra marina ianao ko. Andraso aloha ry Sariaka a. Ie. Mety ho diso kely ny fandraisanao an'ilay izy satria tsy hampakatra anao aho fa hanambady anao. Inona koa izao no tsy mampitovy an'izany? Samy hafa be. Ny iray fampakaram-bady. Ie. Izany hoe mety ho zavatra manetriketrika no antenain'ny olona amin'izany. Ie. Ny antsika kosa fanambadiana tsotsotra e! Saingy manaja ny lalàn'ny fiarahamonina. Dia tsy atao mariazy izany tsika? Mety mbola atao ihany saingy hatreto aloha dia ny fomba malagasy ihany no irosoantsika rahavako ô! Dia ahoana izany rehefa avy eo? Aiza any ny hipetraka? Manara-bady akia chérie a! Ise iry! Ahoana koa ary izany fomba fiantsonao ahy izany? Fiantsoana ny olon-tiana sy malala re izany e! Hay ve e! Any aminay mantsy ny samy lehilahy no mifanao hoe ese ity. Angaha any ihany fa na aty koa aza e! Ary f'angaha sariaka io tsy mahay teny frantsay mihitsy e? Mahay aho ka! Efa nisy nampianarin'i Jules ihany mantsy tany aminay e! Hay kosa? Hum, ny bezoro, ny au revoir, ny matelas, dia inona koa moa? Ary ny hoe je t'aime? Inona koa izany? Mbola betsaka ny tsy hainao raha izany e! Ao fa ampianariko miadana ianao. Tsy hamelako raha tsy haina daholo ireo kely mba haiko. Faly be aho raha izany ko. Aa fa zao akia chérie a! Tsy aleo ve Sarika ihany ny antsoinao ahy e! Rehefa samy hanova ihany mantsy fa tsy izany chérie izany. Mihezan'ny any an-tanàna amin'izany aho ka. Ka zay tsinona no tiako. Fa zao hoa e! Henonao io tokoa ve tsy manana anarana hafa tsy izany Naivo izany? Ohatran'ny gasy be loatra mantsy ilay iziko, nefa mba olona avy aty an-drenivohitra ihany ianao ko. Manana ka, saingy efa izay no nahazatra sy nahalehibe ahy toy izao. Iza ara no toy an'le Naivo sao dia mba misy koa mba hoe anaranao mba tiako e? Ny azy efa novainao ka nahoana ny anao no tsy mba hosoloiko? Zao ary ny anarako raha mahaliana anao e. Ie e. Rakotomandimby Herinaivo. Zay daholo ve? Hum. Fohy loatra ve? Tsy maninona fa le izy kay tsy misy anarana vazaha mihitsy ko. Ka gasy ange ny havanao e. Aok'izao ary e. Fa rahoviana tokoa aloha no hividiananao an'le fitaovana fihaingoana le niresahantsika e? Le niresahantsika iny? Humm. Tsy aleo ve rehefa avy misakafo e? Fa ny mandro sakafo sy ny manao raharaha ato an-trano koa no tena tiako mba hampianarina anao voalohany. Ntsy! Ianao indray ve ny hampianatra an'izany? Efa zatra raharaha ange ny aty e! Hatramin'ny manasa lamba sy mipasoka? Ny manasa lamba eny amoron-drano aza tena fandanianay andro any aminay ko! Fa ny mipasoka kosa aloha tsy dia mahazatra ahy loatra e! Avalona tsara daholo fotsiny ny lamba dia vita! Humm, tsy tiako kosa izany ka! Ao fa ampianariko mipasoka ianao dia ataonao tsara pasoka be foana ny lambantsika. Ie. Ny sasa lamba koa eto an-tokotany ihany no atao fa tsy misy rano be azo anasana azy ety amin'ny manodidina ety e. Fa aiza ny rano? Matsaka ery amin'ry paompy ry. Avia ange ianao eto akaikiko eto e. Ie. Eto ianao mahatazana azy tsara. Oay! Toa hilaharana be ry tony e! Humm, vetivety ihany ny filaharana eo ka. Zany ve ry Naivo tsy ho lany amin'ny fanaovan-draharaha ny tontolo andro? Miampy ny fotoana hilaharan-drano sy andrahoan-kanina, ny sasa lamba sy ny pasoka, ny. Dia niteny an'izany tokoa ianao an! Dia ampahatsiahivo aho fa Ampifantarako anao le anabaviko mahay manao volo be zay. Mpanao volo ve? Aa, fa ny azy an! Io fera fipasohana lamba io ihany de vita mampitsotra mitsoitsoy be ny volony. Zany an! De ataony ohatr'izany koa zany aloha ny voloko? Ie, de miaraka aminy tsika mitady lokomena eny an-tsena. Fa mora manko ny vidin'ireny aty e! Ody ramatoa Razety a! Tonga vahiny ange nareo e! Aiza e? Tonga izay ry Neny a! Sarika ihany re ty e! Ô ry Kalamirana! Ry sariaka, haingana ndry ko mampandroso andry zareo. Amin'izao paoziko misolitika be izao ve? Tadiavin-dry amin'ity saron-doha be sy sikina be miray ety an-koditry ity indray? Ny an'i Neny aza mba madio fa nenà mihosina arim-bilany hatreny amin'ny laingon-tavako. Ka olona mihaja be avy any Iarivo ve no tonga hanome voninahitra ny tena dia fitafiana ohatr'izao no handraisana azy e? Indria mba ankizy dia tsy mampaninona na maloto aza. Haingana re ry Neny fa reraka aho amin'ity kiraro avo tongotra anaovako ity a! Avia mihitsy aloha ndry ry Mirana a! Eto ndry mitsikilo eto amin'ny elakela-baravarankely eto a! Oay! Toa niova be? Ny tsara sa ny ratsy ny fahitan-dry azy e? Tsy haiko ka! Fa ny mahagaga ahy ary Neny dia toa tsy misy olon-kafa afa-tsy izy telo fotsiny e! I Zily sy Kiala Sariaka dia angamba iny izany lehilahy izany? Din! Toa tsotsotra kely. Tsy hitako izay mahasamy hafa an'iny amin'ilay ziliko. Izy avy any Iarivo retsy a! Ary tandremo sao mipetsipetsina eo io molotra maivan-dry io. Shh! Ary aleo ampandrosoina fa karazany toa tsy olona mahamenatra ilay izy. Mandrosoa re rankizy a! Azafady fa somary mbola nandamindamina kely ko. Neny, neny koa. Izahay angaha moa vahiny ry neny a! Oadray, ity tovolahy miaraka aminareo ity ka lazao fa tsy vahiny. Aoka re ry neny fa dia. Ahay ve ty Naivo ty ka saro-kenatra be ohatran'io e! Ary mbola tsy mifankalala toetra tsara akory ange nareo zany e! F'hita hoa ramatoa Razory. Zay indray ny Jules, efa hoe Zorzety hoa! Aii! Nareo koa dia humm! Tsy misy maka toerana ireto izy fa dia mijajirika daholo. Manao vahiny marina a! Reny re ny akalany e! Mipetraha re ry Naivo a! Aleo za eto an-tongo-pandriana eto no hipetraka ka. Ary ento amin'izay koa letsy ny resaka fa inona ary ity mihodinkodina fotsiny ity a! Sa tsy tapa-kevitra indray koa? Aa ka tsy hoe izany. Izao ny aty aminay ry Naivo a! Tsotra ny ato an-trano fa ny any an-tsaha mbola ho hitanao fa hekitara maromaro mihitsy a! Mifanohitra ny any aminareo e! Ny ao an-trano mipoapoaka nefa tsy manana na dia tany iray dia aza. Tena za mihitsy zany ny asian'le ty amzany. Ianareo koa rankizy dia be filaza ery. Fa alefao amin'izay hoa le resaka ry Naivo a! Eny tokoa ry izy mianakavy a! Voalohany indrindra aloha dia za no Rakotomandimby Harinaivo. Antsoina hoe Naivo e! Dia ahoana moa izany fa manam-pikasana hangataka an'i Sariaka zanakareo ho ravaky ny tokantranoko? Azafady kely anaka aloha, ianao irery moa izany aiza ireo fianakaviana? Aa ka mbola vao manao savaranonando ihany aho fa ho avy tsy ho ela re ny fianakaviana e! Ho avy aty ry zareo hanatitra vodiondry sy hanao fombafomba rehetra. Hay kosa! Dia raoviana hono? Arakarak'izay fahavononanareo ihany ka! Ry zareo any izao efa miandry fotsiny. Tsara kosa izany ka! Tandremo fotsiny leretsy sao dia hadino aho fa za ange ny angady nananana sy vy nahitana an'ity raharaha manga ity e! Tsy hadino ialahy e! Ty Jules ty koa! Marina izany ko! Tandremo ry Nay fa za omena ny tapi-mason'anadahy amin'io a! Sady za tsy manana anadahy. Dia misaotra betsaka tamin'ny fandraisana sy ny fikarakarana rehetra ry Neny fa dia afa-po tokoa ny fianakaviana a. Tsy misy isaorana re fa dia soava dia e! Ka andeha izany izay ry Neny a! Amin'ny manaraka indray tonga mamangy aty. Eny e! Zay moa ve tsy ho eto ihany e! Tsofin-drano nareo roa de maza ho zairina e! Ie! Aza adinoina ny tany niaviana na izany aza! Io indray Neny fa mitady alahelo. Nahoana kosa moa izy no tsy alahelo aminao e? Lasa ny olona ny zanako sady izay indray ho entiny any an-tany lavitra. Oay! Andraso vetivety aloha rankizy hiantso an'i Mirana hanao veloma anareo a! Sao dia alahelo eo izy raha maheno anareo hoe lasa tsy nifanao veloma taminy akory. Marina mihitsy izany ry Neny a! Aza ela sao dia lozan'i Jules eo izay a! Ah, vetivety aho e! Mirana! Mirana! Aiza ndry e? Lasa aiza ndray ary iny? Oh! Hay ve ndry ato ihany e? Inona koa ty matory eto andro ty? Maka aina fa reraka ko. Vizan'ny raharaha tamin'ny vodiondrin'ny sariaka omaly. Ee, tandremo fa tsy i Sariaka intsony izao ny iantsoana ny zokindry fa efa madame Sariaka a! Hay tokoa moa! Fa izao tokoa e! Manomboka izao an, Dia i Mirana no atao fiantsoana an-dry. Dia manao matavy tsara an! Eh. Dia alefa manaraka an'i Zily any Iarivo koa, sahala amin'ireny natao an'i Sariaka ireny e! Marina izany ry Neny a! Fa za kosa tsy hanaraka olona ohatran'ireny Naivo ireny ko! Rehefa mahazo vady any Iarivo re tsy dia efa tsara fa aza misavi-tsaranga a! Mpanakarena iza no hivarilavo hanambady an-dry? Eh eh! Amin'ny manaraka tohizana izany resaka izany fa mandehana aloha manao veloma an-dry zareo fa indry sisa no andrasany ao e! Eny re ry Madame Georgette a! Ohatr'izao ve izany fiainana manambady aty Iarivo? Toa tsy ho lasaka. Toa vao mainka fijaliana noho ny tany an-tanàna no niainako eto ko. Raha vao tsy mihetsiketsika manaraka ny lamaodin'ny olona dia efa sahala amin'ireny farahidiny ireny. Ianao amin'io tsy mahatakatra ohatran'ny sasany. Anarany mba manatsotra volo nefa fera fipasohan-damba hono no ampiasainy. Feno diana may hatreny an-tampon-kandrina ka hatreny amin'ny ravin-tsofina sy ny fara hatoka rehetra iny. Ny fihaingoana indray toa mbô azo leferina ihany fa mba mora ny friperie sy ny fanosotrosotra rehetra aloha e! Fa ty raharaha ato an-trano an tena tsy laitra e! Tapak'andro maninjitra, lany any am-pilaharan-drano any am-paompy. Vao maraina nefa dia mamonjy toerana malalaka hanasana lamba eny amin'ny bassin. Ah! Ny fandrahoan-kanina sy ny fikarakarana ny ato an-trano moa dia tsy lazaina intsony. Ny tena amin'izany zara raha mahita sakafo ambany foatra. Eh! Aiza ho aiza amin'izao ny vary mitafotafo tany an-tanàna? Tsy mba lany fotoana amin'ny haingo tsy mahavelona fa mamboly sy manondraka dia voky sakafo? Soa ihany aloha fa mba tsy dia sarotiny loatra i Naivo e! Saingy ny fiainana eto mihitsy rangahy be henjikenjika ka tsy mahatamana a! Masaka ve izao ry Sariaka? Aa! Ie e! Enao koa dia manaitra. Izany ve? Tsy manaitra izany aho fa ianao mihitsy no lasa saina loatra ka tsy naheno ny nidirako. Marina izany, fa zao ary Naivo a! Hum, ahoana akia? Maninona hoa isika raha miala eto e? Ndao hody any tanàna e! Dia hamboly sy hiompy? Any ny sakafo tsy lany laniana na dia tsy maharaka aza ny ara-bolako no. Atra e! Fa maninona ianao no niova hevitra tampoka ohatr'izany e? Taloha anefa. Tsia! Taloha izany e! Tsy mazoto angaha Naivo e? Tsy aleo ve ry Sariaka eto ihany a! Eto no efa mahazatra sy mahatamana ahy. Dia tsy maintsy hiforitra eto ve? Miaina eto re fa tsy miforitra izany e! Eny ary e! Atao ahoana moa? Sitrapo ny ahy. Hanafatra amin'i Mirana mba tsy maimay hiaina aty raha ohatr'izao ka. Hay henjana ny manambady aty Iarivo. Natolotry ny SM Radio anareo teo, Iarivo Mahafanina. Fizarana faharoa. Tantara nosoratan'i Tiavina, novelomin'i Tiana, Louise Ravelosoa ary Saholy. Niaraka tamin'i Christophe Rabearimanana sy Nofy. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Andry Ratsimba. Nanatontosa, Solofo José.